Utanterahana rampitso alahady ny dingana ampahefadalana eo amin'ny fiadina ny otompon-daka ny top 20 efa tafakatra avo dia avo ny maripana satria ireo ekipa valosangany eto Analamanga no hiatrika ny fifaninanana. Ny kosy fasin'ny savoniry tropikala no anokatra ny lalao ampahefadalana rampitso amin'ny sivory. Tombontika sahady ny fandaharana ny lalao fa lalao tsy dia hiady loatra ary tsy hahasarika mpijery firy ny lalaon'ny roa tota. Mety tsy izay nefa no hitranga raha atombana ny mpakafy ho favorieto ny kosy fa izay mieritreritra ny azo fandresena mora foana kanefa tsy maintsy ezaka hanao ny faraheriny ihany koa ny savonery tropikal satria mieritreritra ny anao fahagagany ny ankianja amin'ny andro ny lalao. Tsy misy ny afaka hiteny amin'ity dingany ampahefadalana ity fa izy ireo no ekipa mafy fitsoromamba isarahana izy ity ka tsy samy ampiseho ny fahaizan'ny ekipa roa tota. Lalao isany no sarotra ihany koa ny fionana eo amin'ny asanakady fotsy sy ny FTM Manjakaray noho izy ireo mpifanila vodirindrina. Diso mifankalala loatra na ny mpilalao eo koa ny fomba filalao. Etsy andaniny dia misy ireo mpilalaon'ny akady fotsy teo aloha telo mirahalahy izy ireo izay milalao ao amin'ny FTM Manjakaray ankehitriny. Tombanana anatombo ny ara-teknika ny FTM Manjakaray raha entehitra bebe koa amin'ny tombo ny ara-tsaina ny asanakady fotsy. Samy manana mpilalao tanora mihazakazaka raha teo ny roa tota ka tsy ho vita mora ny lalao. Lalao tsy misy adihevitra fa hafana vetrany mandritra ny 80 minitra ilalaovana azy ireo. Baolina teknika eto no obetsaka satria ireo mpilalao sy na ny mpanazatra dia manana ny toerany eo amin'ny tontolon'ny lavalava eto Analamanga. Izay raha tsy fanomanana ara-batana izany no tavela samy nanamafy ny rotota fa hanao izay faraheriny ahazoana ny tapakila andehanana ny manasa-dalana dia tsy ho vita mora ihany koa izany lalao eny an-kianjany ny alahady izao. Raha samy sahirana amin'ny fiketrehana ny paikady hoentina akana ny fandresena sy ny fandaharana ny mpilalao ny mpanazatra dia sahiran-tsaina ihany koa etsy an-daniny ireo mpiloka mpampiady vola hijery amin'ny gratin. Isan'ny lalao tena sarotra ho an'ny mpampiady vola ity fionana amin'ny 3FB sy ny tamy manosy be. Ilalao anaty tanjaka ny tamy satria izay ny tena nahafantarana ny ekipa ny hatramin'izay. Eo ihany koa ny fananan'ny mpilalao tanora. Ny 3FB kosa ankilany hanafangaro ireo mpilalao ny vokatra kefa sy ireo tanora vao misonotra. Betsaka araka izany no mety ho disikajy ireo mpiloka mpampiady vola amin'ity lalao ny roa tota ity voafitaka sy ho very vola be izay tsy mahay maka eo. Andriamatoa Elias Ralermanana filohan'ny antoko kristiana manao politika no vahiny ny fandaharana ankariary rehefa aorianan'ny fampalalam-baovao. Iba toerana ao anatin'ny fandaharana ny fahitan'ny fiainam-pirenena indrindra eo amin'ny lafiny sosialy, toekarena ary finantanana. Manasanao anaraka izany anio alina amin'ny valora sy fahefana. Dia izay ihany koa no mamarana ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Velo matopoko.